Ho aminareo rehetra indray havana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Dia faly mamangy sy mampahery anao indray. Amin'izao alatsinainy 6 aprily taona 2023 izao. Alatsinainy masina amin'ity taona ity hoentsika manatona ny Tompo. Dia ary vavaka isika. Andriamanitra rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Manatona anao izahay satria zanakao. Midera sy mankalaza anao, miombona fiobiana amin'ny anjely sy ny vahoaka anao marobe manerana ny tany. Fa mendrika anaovana izany anao. Misaotra indrindra manome anay fahavelomana, manome anay fomba azonay mifampahery amin'ny alalan'izao video izao. Fa nay masonao avia manafananay, fenoy amin'ny fahafenoanao izahay, kasio indray ny fony tsara iavy. Hatonga azy atsiaro tafaray marina aminao. Dia mitenena ary Tompo fa vonikiana anao izahay. Amen. Amin'ny famakiana ny tenin'Andriamanitra ary isika izao. Ny filazantsara araka ny Marka 8:13 ka hatramin'ny 17 no hisy izany tenin'Andriamanitra ho antsika izany. Rehefa hita ry dia ho vakiako amin'ny anaran'ny Tompo. Ny nanontaniana an'i Jesosy ny amin'ny mandoa vola hetra ho an'i Kaisara. Ary nirahany akeo amin'i Jesosy any sasany avy tamin'ny fariseo sy ny herodianina hamandrika azy amin'ny teniny. Ary rehefa tonga izy ireo dia nanao taminy hoe, mpampianatro, fantatray fa marina ianao ka tsy mampaninina anao ny hevitry ny olona fa tsy mba mizata avan'olona ianao fa mampianatra marina ny lalàn'Andriamanitra. Mety va ny mandoa vola hetra ho an'i Kaisara sa tsia? Handova izahay sa tsy handoa? Fa izy nahalala ny fiatsaram-belatsihy ka dia nanao taminy hoe, nahoana no makafanahy ahy ianareo? Itondray dia nary ety amiko hizahako azy. Dia nitondrany izy ary hoy izy taminy, anio izay io sary sy soratra io? Ary hoy izy taminy, an'i Kaisara. Dia hoy Jesosy taminy, aloavo an'i Kaisara izay an'i Kaisara ary ho an'Andriamanitra izay an'Andriamanitra. Dia gaga taminy ireny. Ray masino manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen.
Eny ary havana, arak'izay fanovakena teo, ny filazantsara araka ny Marka toko faharoa ambin'ny folo, andinin'ny fahatelo ambin'ny folo ka hatramin'ny fahafito ambin'ny folo. Ny tantara ny amin'izay nanontaniana an'i Jesosy, ny amin'ny mandova lahetra ho an'i Kaisara no ampahirezany antsika indray anio. Lohahevitra banjintsika amin'izany dia ny hoe olona didy isika. Olona didy isika. Anisan'ny niseho ny alatsinainy masina tokoa ny fampianaran'i Jesosy ny vahoaka teo amin'ny kianja amin'ny tempoly. Ary mba teo koa ireo mpitondra fivavahana Jiosy tahaka ny fariseo, tahaka ny mpanoradalàna ary ireo herodiana. Izy ireo mantsy dia efa anara-maso an-trany amin'i Jesosy, anara-maso ny fampianarany ary hita fa mialina sy tsy tia azy. Ka noraisaina mba haiaraka hanenjika azy, hanao izay hanalabaraka azy ao mason'ny vahoaka rehefa mampianatra. Ary dia ny fandimby nametraka fahambaniana fandrika tamin'i Jesosy ireo. Isan'ireny ho aho ny fariseo sy ny herodianina. Arak'izay hita amin'ny andininy voalohany hoe nirahana manokana izy ireo. Ny fariseo moa dia fantatsika. Raha dika arabaky teny ny hoe fariseo a dia miavaka na hoe voasaraka satria dia tena nanava tena tokoa izy ireo. Dia iseho ho masina ary dia nampiakariny efa ho eninjato mahery no isan'ny lalam-pivavahana tandremana. Tia misehoseho ny ankamaroany izy ireo. Raha mba mifady hanina azy izy dia mampiseho endrika malahelo. Raha mivavaka dia mazana tsy manao izany raha tsy masom-bahoaka amin'ny vavaka lava reny feno fanamarinan-tena. Dia izany mahatonga an'i Jesosy miteny hoe mievera ka mitandremo ianareo fa andrao azo ny masirasira ny fariseo sy ny saduseo. Ny herodianina kosa dia fikambanana politika nanohana ny mpanjaka Herôda. Jiosy ihany izy ireo fa dia mankasitraka sy mila ranondranony amin'ny fitondrany Herôda mpanjaka. Mankahala sy manenjika arak'izany izay rehetra mety hanelingelina ny fitondrany Herôda mpanjaka izy ireo ka miverina izy ireo fa isan'izany Jesosy Kristy. Ary dia izany nahatonga ny herodianina iray tetika amin'ny fariseo eto na dia tsy dia misy ifandraisany loatra aza izy ireo. Izy roaroa ireo izany dia mody nandoka an'i Jesosy teo am-piandohana. Mpampianatro, fantatray fa marina ianao ka tsy mampaninina anao ny hevitry ny olona fa tsy mba mizatavan'olona ianao, mampianatra ny lalàn'Andriamanitra marina ianao. Nefa fantatsika fa dia tena feno fiatsaram-belatsia. Tandremo fa fomban'ny olona sasany tokoa mody mandoka anao am-boalohany, azon'ny fonao, azon'ny manakaiky anao kanjo rehefa avy eo ny hanalabaraka sy ny hamadika anao. Tsy teo ratsy masom-bahoaka mantsy izy ireo dia izay ny mody nataony voalohany. Fa hitatsika eo amin'ny andininy fahadimy ambin'ny folo fa dia fantatr'i Jesosy izany fiatsaram-belatsia amin'izany. Izy moa tompony tompo rahateo mahalala ny miafina rehetra. Fa tonga amin'izay amin'ny tena fanontaniana izy ireo manao hoe mety va no mandovy lahetra ho an'i Kaisara sa tsia? Handovy izahay sa tsia? Dia tsorona fa fanontaniana fandrika izany. Nahoana izany ny fandrika? Raha eny fotsiny no avalin'i Jesosy dia hiazakazaka ny fariseo hiteny amin'ny vahoaka hoe hitanareo izany fa tena mankasitraka ny fanjanahan'ny Romanina antsika ity Jesosy ity. Amin'izay izany ny vahoaka eritreretiny fankahala an'i Jesosy Kristy. Raha izay indray ka tsy fotsiny valiteniny ataon'i Jesosy dia hiazakazaka indray reto herodianina reto hilazany amin'ny Herôda hoe mampirisika ny vahoaka ikiomy tsy andohetra aminao ilay Jesosy. Ary dia ho avy samborina angan'i Jesosy amin'izany. Tsy niotsina akory any hevitr'i Jesosy Kristy manoloana izany fandokadokafana sy fanontaniana fandrika izany. Fa hoy izy hoe nahoana no makafanahy ahy ianareo?
tandreny fanodevolo no mpakafanary avana. Ary raha zatra makafanahy ianao amin'ny fomba fihevitra sy ny fiteninao dia iraky ny devoly ianao izay. Nampiseho milohan'ny valiteny Jesosy fa ratsy ireto fariseo sy herôdianina ireto. Nahoana ny makafanahy ahy ianareo? Hitondray dia nari ary aho. Eto aty amiko izahko azy dia nitondra dia naria teo amin'i Jesosy ireo. Inona moa ty denari ity? Ny denari dia vola romanina nentin'ireo mpanjanaka nampiasaina tao Israely. Ka tsy mahagaga raha misy ny sary ny kaisara ny ilany izany vola izany. Ary mbola mitondra izany sary ny mpitondro izany ny ankabeazan'ny vola mandraka kehitriny. Ny denari iray dia karaman'ny olona tsotra anatin'ny iray andro tamin'izany fotoana. Efa dia io denari iray io koa no hetra takiana amin'ny isam-batan'olona isam-bolana teo amin'i Jesosy. Hoy Jesosy Kristy, aniza io sary sy soratra io? Ary hozy ireo taminy? Any kaisara? Izy mbola kaisara? Fantatsika tsara fa anarana mpitondra izany. Fianakaviana romanina antsoina hoe Caius Julius César tonga mpitondra jado natao Roma tamin'ny taona 1950 talohan'i Jesosy Kristy noho ny avian' izany anarana izany voalohany. Ary noho izany fahefany manjaka izany dia manjary ny dongina izay rehetra notendrena ho amperora ny anarana hoe kaisara. Ka ny kaisara mitondra fony Jesosy Kristy dia tỳ an-tany indrindra tamin'ny fotoana izay nanaovan'ny fitoriana ny filazantsara dia ilay antsoina hoe Tibera kaisara. Fa eto izany ilay kaisara dia androna izay rehetra mpitondra fanjakana. Ka hoy Jesosy hoe sary ny kaisara io dia namaly ary Jesosy avy eo. Aloavo amin'ny kaisara izay ny kaisara ary ho an'Andriamanitra izay an'Andriamanitra. Inona ny dikan'izany ry havana? Tsy nampifanohitra ny adidy amin'ny fitondrana sy ny adidy amin'Andriamanitra Jesosy Kristy. Indraindray mantsy mifakapanahy dia mihevitsika hoe rehefa manara-dian'Andriamanitra dia tsy mandrara intsony izay mpitondra fanjakana. Aseho an'i Jesosy fa ny mpitondra fanjakana dia eo ambany fahefany koa, eo ambany fahefany ny zavatra rehetra. Ary ireo fariseo sy herôdianina ireo rehefa nandrezany valiteny Jesosy izany dia gaga. Nahoana izy ny gaga? Tsy nampoziny izany valiteny izany. Nanateny izy fa hanao elo fotsiny Jesosy, nanao tsy fotsiny. Izao manjary tsy misy azony hampangala azy indray. Ry havana, tahaka an'ireto fariseo sy herôdianina ireto, mety misy tokoa olona te andavo anao, te hampianjera anao, te hanalabaraka anao. Matoky fa hitsinjo anao no masoko ny tompo, hanolotsaina anao aho. Ny tompo nefa milaza aza matahotra fa efa napetraky ny tompo ho ambavo anao hatramin'ny teny tokony holazanao azy. Koa tsotra ny afatra, olona didy isika arak'izany fanambarana nataon'i Jesosy izany. Aloavo an'ny kaisara izay an'ny kaisara ary ho an'Andriamanitra izay an'Andriamanitra. Tena modely isika kristianina ry havana amin'izany fanajana izay manam-pahefana izany. Modely isika amin'ny fitiavan-tanindrazana. Modely isika amin'ny fandoavan-ketra. Indrindra fa izany hoe adidy amin'ny tanindrazana, adidy amin'ny fianakaviana. Tsy mpandositra adidy izany ny kristianina. Ary izany mahatonga an'i Jesosy Kristy milaza hoe ianareo no fanasin'ny tany. Tena manana didy amin'ny fanjakana, manana didy amin'ny firenena isika. Fa ny faharoa dia izao, manana didy amin'Andriamanitra koa isika ary aloavy ho an'Andriamanitra izay tokony ho an'Andriamanitra. Mampalahelo indraray dia ny hoe tena atahorantsika izany tsy mavita ny adidy amin'ny firenena, amin'ny fianakaviana izany. Fa rehefa adidy amin'Andriamanitra dia indraindray adino. Fa tsy lazana ny hoe atao tsinotsinona mihitsy. Dia mampanontany teny izany ry havana. Nefa dia tsorina amintsika fa tokony ilay adidy amin'Andriamanitra ny voalohany
Raha tsy izany lasa mavesatra amintsika ilay adidy amin'ny tanindrazana, ilay adidy amin'ny fanjakana sy ny adidy amin'ny fianakaviana. Rehefa tsy tsara fifandraisana amin'ny tompo mantsy isika dia lasa mahatsiaro reraka, manangana amin'ny kitapo loka ho voalaza amin'ny tenin'Andriamanitra. Nefa dia nihery avy aminy no azontsika manao izany adidy rehetra any. Araka ny voasoratra eo amin'ny Deuteronomia toko fahavalo amin'ny fahavalo ambin'ny folo manao hoe: fa tsarovy Jehovahandriamanitra ao, fa izy no manome anao hery hahavory arena. Ko aza famotitra fa ny fifandraisanao amin'Andriamanitra, ny adidinao amin'Andriamanitra, izay no ataovy tafapetraka tsara aloha, dia hanampy anao izy amin'izay tokony havitanao ny adidy amin'ny fanjakana, ny adidy amin'ny fianakaviana, ny adidy amin'ny fiarahamonina. Araka ny voasoratra hoe: fankatsao aloha ny fanjakany sy ny fahamarinany, dia hanampy ho anareo izany rehetra izany. Misaotra an'Andriamanitra ary isika fa antsony olona adidy. Ary ny fiteniny Ntaolo razantsika hoe: ny adidy tsy andolony ratsy. Mametraka antsika amin'ny toerana tsara ny fahazotoana manao adidy. Ka ny lehibe voalohany amin'ireny dia averina ihany ny adidintsika amin'Andriamanitra. Izany no mendrika ataontsika voalohany, ary izany no mandamina ny sisa rehetra. Koa mahay resy ireo olona adidy. Ho aminao hatrany any amin'ny tompo. Amen.